Dia saya zany mpakafy maleo. Efa tamin'ny mbola kely misy dia efa nakafy maleo teo amin'ny 12 taona koa nanomboka nakafy maleo niandra ny teny gitara dia nainteny gitara dia nikariko dia tonga amin'izao fety zao hoe fa tonga amin'izany fahaizany zany. Dia izay zany rehefa ohatr'izany dia rehefa harivariva tsy misy atao iny dia mihira nitarika maleo, tena ankafizina misy nitarika maleo. Dia hitahitanay zany amin'le izay sy ny raha ny tena marina zany tena mbola kely misy le zanako tanora nefa mankafy amin'ny maleo dia mahafinaritra be anahy. Kanto avy aty Ambohimanarina mpankafy maleo. Dia faniriany any amin'le misy an'le mba jerijereo ny tanànatsika amin'ity le tamboho maleo ty. Dia miangavy ny tompona andraikitra mahefa zany zay amin'ity renirano ty mba diovina fa izy ity nomonosanay taloha madio azo izy tony. Nefa zao izy ity lafa maitsomaitso be sady marivo no maloto. Dia zay zany mba hitahitanay amin'ny tompona mahefa hoe mba jerijerevana ny tanànanay mba diovina le renirano atao lalina. Dia mivokatra ty anay mampiavaka aty aminay dia ety amin'ny faritra Ambohimanarina ety zany misy mifambolena vary dia misy mipamboly legioma. Wasakan manifu tik tik